milamina mihitsy nama ato anatin'ity cahier de charge ity. Misy ankizy tena mikilavaka mihitsy ato mihinana an'ity vola ity fa aiza ve dia tsy ampy ohatrinona ny versement ato. Tssss. Tena tsy mety mihitsy izao. Inona no mampifokofoko an-dry avy any? Andriamanitra ô! Tena dakan-kialan'ity indray ve re le pot dia very daholo indray le maloto tato. Nareo ve tsy mijery e? Fafandry io. Nisy nanendaka. Nisy nanendaka ahoana ndry? Nisy nanendaka ko nisy nanendaka ahoana? Dia inona ny lasany? Lasa daholo le labozia vidiako teo. Zay indray ndry ry mi ndrisy ny cinéma ndry a. Lany ndry tany daholo indray zay le vola dia mody hoe nisy nanendaka eo. Maizina be tany an-tokotany dia teo amin'ny elakelatrano any seren'izy mitsam. Zaza ampiresahan-dry ry mi fa avoay izay volako izay a. Tena marina ange izany e. Ary lasa aiza daholo moa ireto vola banga be dia be ato anatin'ity versement ity? Ny anareo ny olona efa saiky maty voaendaka tany mbola izao fatina versement izao ihany ny anontaniana ny olona. Kitsam be dia be ny vola atoko. Za efa miteny anareo foana hoe maninona raha mampiasa kit solar ny startimes. Zao ny olona voaendaka mivoaka tany amin'ny maizina be tany. Raha nampiasa an'iny hatramin'ny voalohany zao tsika tsy nisy an'izao mihitsy. Nefa nareo tsy mino olona mihitsy. Mon fiakariko anao le my little big boot e. Tena nino ndry? Aiza marary? Hein? Tsy naolana zareo tany? Ary mitsangaty ndry teo de de fafao io pipi very ao io. Na akaiky efa manana maso roa be io de tsy mbola nahita ihany ve misy pao be mitsivalana be eo amin'ny lalana eo. Zay de ferme ta gueule amizay de ao fa hijery an'izay kit solar zay maman rapitso.